antsika ivavaka metraka ambavaka izao fandaharam-potoana izao mba ho tsapantsika tsiraray avy ny fanatrehan'Andriamanitra sy ny famangin'Andriamanitra eto amin'ity toerana ity. Tsangana ivavaka isika, aoka samy ivavaka ny tsiraray avy, androka ny asan'ny devoly ihany koa izay mety mitondra fanelingelenana any anatin'ny saina, any anatin'ny fo amin'ny zavatra maro samihafa fa tena atsapa ny herin'Andriamanitra isika. Jereo izay Jesosy sanak'Andriamanitra, tonga eto amin'izao tranonao izao hanompo anao Jesosy sanak'Andriamanitra, nanao voatsy fanekena tokoa izay hanompo anao amin'ny androm-pahavelomana isisa izay ainana eto amin'ity tany fandalovana ity, izay dia nampafantarinao Jesosy eo fa vahiny izay ary mpivahiny aty eto amin'ity tany izay honenana ity fa manomana kosa n'ilay mandrak'isainay eo anatrianao rahatray no tsarovo izay tsarovany izay ataonay Jesosy eo, aoka ho tsananay Jesosy sanak'Andriamanitra fa miasa eto amin'ny toerana ity ianao ka tena ho tsapanay ny herinao lehibe Jesosy eo, amangana eto amin'ity toerana ity izany no irinay sy angatana eo anatrianao. Raha misy kosa Jesosy eo zavatra maro samihafa eo amin'ny fiainanay tsiraray avy na asana devoly izay tsy ahafahanay tena hifantoka tanteraka ho fanontonanao, tao dia mandity ny asan'ny devoly tsy hanan-kery, tsy hanam-pahefana eto amin'ity toerana ity, ny devoly tsy hanam-pahefana eo amin'ny sanak'Andriamanitra tsiraray avy, tsy hanam-pahefana ao anatin'ny fotoam-pivoriana ny devoly fahavalo, mandity ny satana ary mandroaka ny devoly ho any amin'ny lavaky ny elo amin'ny anaran'i Jesosy. Matoky a Jesosy fa hiasa eto ianao, mino atompo fa ho tsapana eto ny herinao, tsapana eto ny fanatrianao ary tsy fotoana ho verimaina ny fotoana tongavana eto amin'izao toerana izao fa tena ho tsapanay fa eto ianao tompo, tena ho tsapanay fa manatrika eto ianao Jesosy ao, tena ho tsapanay tsiraray avy ny fanatrianao sy ny famanginao hatramin'ny kely indrindra ka hatramin'ny lehibe izay tonga eto amin'izao toerana izao, izaniza tonga eto amin'ity toerana ity, na ny olona vahiny na ny olona efa manompo anao eto amin'ity toerana ity dia tsapa ny herinao Jesosy ao, izany no iriko sy angatahako ao anatrianao, sotra Jesosy ao. Ianao Jesosy ao, efa nanome toky fa sy misy manumbaka ay amin'ny tananao, eo amin'ny anokiny anomboka ny fideranan'Andriamanitra isika amin'ity fotoana maraina ity. Izany dia mideran'Andriamanitra hatrany hatrany amin'ny fonao rehetra. Raha tsapanao fa ny asa teo amin'ny fiainanao Andriamanitra, tondra famonjena teo amin'ny fiainanao ny Tompo ary nanome fahasalamana ho anao Jesosy, anao zava-magaga teo amin'ny fiainanao Jesosy, dia izao mino amin'ny fatsy hoentaniny ianao ny deran'Andriamanitra fa tena anao izany amin'ny fonao manontolo. Ira 8:23 ny ataontsika averina indroa ny andininy rehetra. 8:23 manapa-kevitra ao izao. Ilaina hatrany fanapahan-kevitra antsika eo amin'izao fanarana an'Andriamanitra izao. Amin'izao andro iainantsika izao dia romotra ny devoly. Ozy ny ten'Andriamanitra hoe kely sisa ny fotoana ny devoly dia manao fomba maro ny devoly tsy ahafahan'ny olona tena manolo tena ho an'Andriamanitra intsony fa amin'izao fotoana izao kosa dia mino fa tonga eto amin'ity tranon'Andriamanitra ity izao senao dia tena mbola isy fanapahan-kevitra mahafinaritra hatrany
oreny Jesosy amintsika tsiraray avy. 7:30 ataontsika mpitefatarana izany hira fiderana izany. Ianao zay manompo an'Andriamanitra izao dia misy devoly zay manozongozona ny fonotsika tongatsika isaina hiala amin'Andriamanitra. Devoly dia mezaka manakivy ny olon'Andriamanitra amin'izao vaninandro iainana izao araka ny voalazako teo hoe tena manao zay afany tokoa ny devoly ary maneho ny heriny mihitsy ny devoly mampiseho ny heriny fa izao zay no ampahirezana antsika hoe mila fanapahan-kevitra hatranintsika eo amin'ny fanontony an'Andriamanitra. Ozy mitonkira eo amin'ny 9:7 hoe na dia tsy misy namako aza dia anaraka an' Jesosy ihany aho. Indraindray tsika mijery olombelona hoe za zany dia za rery ny anompo an'Andriamanitra fa izao tsy miankina amin'ny hafa ny famonjenantsika fa miankina amin'ny fanapahan-kevitritsika tsiraray avy ihany ny famonjenantsika. Raha tiantsika no ho any an-danitra dia izao ilaina ny fanapahan-kevitritsika. Zay fanapahan-kevitritsika natombokontsika fontsika voanan'olo tena ho an'Andriamanitra dia izao aoka mbola itozany fanapahan-kevitra zany mandra-patapitry ny fofonaitsika hiala eto amin'ity tany ity. Ilaina ny fanapahan-kevitra ry zanak'Andriamanitra. Mezaka ny devoly mety anakivy ianao atonga ianao hiala amin'Andriamanitra fa izao hoe ataovy eo anatria ny devoly, ataovy eo maso ny devoly hoe zary devoly dia fanapahan-kevitra dia tsy miova fa an' Jesosy hatramin'ny farany.
rehefa izany ny ataontsika eo anatrehany devoly dia izao a omenatra ny devoly hoe kay zany ty olony ty a tsy ala amin'io Jesosy io mihitsy ninona zavatra ataoko azy ary mialamaina ny devoly menatra ny devoly a hitady lalana ny devoly a hiala eo amin'ny fiainantsika rehefa tapa-kevitra trany hatrany a anompo an'Andriamanitra isika indray mantsika eo amin'ny fanomponan'Andriamanitra dia misy fisalasalana noho ny amin'ny asan'ny devoly zany dia hiala amin'Andriamanitra zany dia tsy hivavaka tsony zany dia ho ary zany dia akary fa izao a raha vao manao izany tsika dia izao a azovany eo amin'ny fiainantsika ny devoly arozony devoly hoe efa tsisy fanapahan-kevitra tsony amin'ity olona ity a efa babitsika ny fony a efa babitsika ny sainy sy ny feritreretany a dia izao a azovana ny devoly a dia ho tanteraka tokoa ny tanjon'ny devoly eo amin'ny fiainantsika fa ny zavatra tiana ho ambara amintsika dia izao hoe ny fanapahan-kevitritsika dia asehoy foana eo anatrehan'Andriamanitra isan'andro san'andro raha mbola velonaina isika hoe za Andriamanitra raha mbola ho velonaina omenao tombon'andro dia izao a fanapahan-kevitra dia eny anaraka anao ny fanapahan-kevitra dia ny anompo anao ny fanapahan-kevitra dia anao ny sitraponao izany ary a mbola hideran'Andriamanitra hatrany isika hira ny ataontsika manaraka dia ny hira 780 ekeko tompo izay sitrakao naiza lalana hitarianao naiza lalana hitoran'Andriamanitra atsika dia izao mila manaiky isika amin'ny maha-olombelona atsika dia indraindray ny fitondran'Andriamanitra tsy mety fa izao a raha tiatsika no any an-danitra dia izao a ilaina manaiky ny fitondran'Andriamanitra manaiky ny fitondran'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika trany hatrany hira 780 ataontsika ampanandratantanana indray a izany hira fiderana izany 780 ataontsika ampanandratantanana Kekuri tumpu isai sita